Faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy manaraka ny Paolo Emilio Raholinarivo Solonavalona. Elaela tsy miteny fa ao ny antony. Se documenter, mamaky boky, mandeha mba mitety tany zay hita, mampitaha hoe maninona ny olona no mandroso, de maninona ny olona afaka mandroso, de maninona Madagasikara bloqué amizao fahasahiranana misy mahazo antsika eto zao, iainan'ny vahoaka malagasy zao. De maro be le facteur mahatonga azy, fa ny facteur interne zany no tena ho teneniko aloha. Misy mieritreritra hoe resy matoa tsy miteny zahay, tsy resy zay, mianatra, mamaky boky. Hitanareo reto cahier ngeza be reto, reto ny recherche atao, efa any amin'ny boky 500 no vakina, firenena firy no tetezina zay, mijery le système de développement, de ahoana ny olona ny afaka mandroso, de maninona atsika mihemotra, de hita amizay ny tena marina zao. Misy amin'ny Malagasy ny ankamaroany mercenaire izay te hampiroborobo le fahantrana. Misy ny Malagasy tena malahelo amin'ny zavatra misy, de misy ny Malagasy mody malahelo, de misy ny Malagasy mampanakarena azy ny fahantran'ny maro an'isa sy ny tsy fetezana misy eo amin'ny administration sy ny zavatra rehetra, ny système misy eto Madagasikara. De mba nanandrana ny tena zany hatramizay, mba miezaka manao ny marina, mba miezaka mianatra sy mampianatra, de mba nanandrana ny latsaka teo solombavambahoaka, de ny arme nentina namotehana anay de tsy avy eto ampovoantany fa avy any anindrany côtier, de ny olona nampamelezina anay de côtier koa. Saika tsy hiteny aho fa teneniko ihany le izy, fa ny mahapotika an'i Madagasikara de resaka foko sy ny fiaviana, de ny saranga, de misy ny manana, de misy ny tsy manana, de misy ny fotsy, de misy ny mainty, de misy ny côtier, de misy ny avy aty au plateau, mba tsy tenenana karazan'olona, de izay fotsiny de maharesy, resy ianao zany rehefa ataon'izay, miampy ny hala-bato sy ny pitsopitsony. Ho tonga indray ny fifidianana ben'ny tanàna, de mbola tsy hahay hifidy tsika, nefa misy olona marobe any manana traikefa, manana fitiavana an'ity firenena ty, fa tsy manam-bola, de tsy manana an'le volon-koditra sy ny volo malama sy ny fotsifotsy na tsy fantako, de mitarika faharesena zany, miampy ny hala-bato sy ny mikimaky sy ny tsikombakomba. De ao koa moa zany hoe mpiray fivavahana, de ao ny mpiray fiaviana, de ao le mpiray petsapetsa, de ao le mpiray mahazo tombontsoa. De nisy teknika namelezana anay koa, nefa tsy teknika le izy sady stratégie hoe ah io miaraka amin'ny mpitondra ihany. De zay zao de mandaitra ny vahoaka malagasy. Tsy le any am-pon'olona sy ny any an-tsainy no karohina tadiavina sy ny asa efa nataony sy ny tiany hatao sy ny efa vitany, fa hoe io miaraka amin'ny mpitondra io de zay. Nefa de marobe ny kandida niaraka amin'ny mpitondra lany. De raha niaraka amin'ny mpitondra ve zahay de hivarotra ny fiaranay izay nisasaranay efa firy taona, hivarotra ny taninay izay nisasaranay efa firy taona, hivarotra ny ombinay, handritra ny dobo-trondronay, fa tsy le mpitondra, ny antokona mpitondra no tokony nanome an'izany, nanome t-shirt, nanamboatra ny pitsopitsony rehetra, affiche. Fa raha ianao zany miaraka am'le mpitondra iny zany, ndre antoko sy antoko matanjaka, de mbola ianao zany hivarotra fananana hanasoavanao le vahoaka. De mandaitra le izy eto Madagasikara. Ah, ry Paolo de miaraka amin'ny mpitondra, de miaraka amin'ny antoko matanjaka, de sy ny sisa. Nefa ny hasasaranay ny lany, de zao zay tsy manana n'inon'inona. De mieritreritra hoe nandresy zay le mpanao an'izay fika masiso zay eto amin'ity Madagasikara ty. De le vahoaka tsy mahafantatra n'inon'inona, tsy fantany intsony hoe iza. Ary mampalahelo aminareo, ianareo vahoaka malagasy mitaraina jiro tapaka sy mitaraina noana io, ny lainga no mandaitra aminareo. De aiza moa zao zany le nitenenina tsy niaraka amin'ny mpitondra sy ny sisa, manao inona sahady izy zao aminareo? Inona ny vitany aminareo zao ohatra? Reo olona lany reo. Mba fa nanoratra, nanao proposition de loi ve? Nanao volavolan-dalàna ve izy? Sy tolo-dalàna hampandroso an'le Madagasikara, hampandroso anareo, hampihinan-kanina anareo noana io, hampandeha ny jironareo tapaka sy nareo milahatra rano. Efa misy sahady ve zay sa tsisy? Ohatran'ny tsisy le izy. De henoy ihany le lainga, de araho ihany le fanenjehana, de araho ihany le micmac sy ny sisa sy ny sisa. Ary ny ahy za tsy malahelo fa mijery fotsiny e. Amiko manokana zany de le lazaina côtier iny, satria za fa natao côtier, de côtier ny mamely ahy hatrany Dego, hatrany Toliara, Fianarantsoa sy ny amin'ny sisiny rehetra. De misy fotoana amizay zany ho tenenina indray hoe merina koa, de iza indray ny hamely ahy? De tsy maintsy mbola le côtier, satria inona ny antony? Merina ny raiko de bara ny reniko, de za zany tsy afa hiala, tsy afa miala amle situation zay, na ho laninareo aho na ho tianareo na tsy ho tianareo, tsy ho kosehiko, tsy afaka alainareo ny raha maha merina ny raiko ato amiko ato sy maha côtier ahy, satria bara ny reniko, tsy afaka kosehina zany, ary tsy hijoroako zay hoe merina ny raiko de bara ny mamako, ny reniko. De izay zavatra zay de tazomako mandra-pahafatiko, satria tsy noho ny anareo no hanariako ny razako. Na tsy hoe te ho lany aho rehefa milatsaka amin'ny tiako hilatsahana, de zay no hanariako ny razako. Ary ny razako de razan'olona fa tsy razam-biby, ny bara sy ny merina. Isan'ny nampalahelo ahy zany zavatra zany, fa tsy ataoko mampalahelo intsony, fa ataoko tanjaka ho ahy, asakasaky ny zay merina tsy tia ahy, de asakasaky ny zay côté tsy tia ahy, fa za de sady côté no merina. Zay ataonareo ataonareo, na miroky aho na tsy miroky, na miroule air na manao an'izay ny airako, de Paolo Emilio Raholinarivo Solonavalona ny anarako, ary za tsy hanova anarana na faly ianao na tsy faly na tsy fantako. Ela ny tiako hotenenana an'izao zavatra zao, de aleo izy avoakako eto: je suis fier d'être merina et bara, je suis fier d'être merina et côtier, satria de merina Andriandranando, Andriamasinavalona, Andriamananitany ny raiko, bara raha miebo boka Andriandapy, boka Betroka ny reniko, taranako reho ray, zafin'ireo ray sy sahera, de tsy afeniko an'iza n'iza, fa ze faly faly, ze tsy faly tsy faly, ze miramirana miramirana, de ze milongilongy milongilongy. Iny zay zavatra ray zay anie nanaovako video fohifohy ty, hitenenako aminareo fa na n'inon'inona hataonareo na haniraka an'iza hanenjika ahy, dia olombelona ny razako, tsy andevo ny razako, sady tsisy tsony ny andevo, fa res publica zao, république zao, fa tsisy fanjakana andriana, tsisy fanjakana n'inona. De ho avy koa ny fanambarana hataoko, fa misy zavatra tiako hatao koa eto Antananarivo, satria eto ny capitalin'i Madagasikara, fa mbola mandinika azy tsara aho, inona indray ny atao, fa za aloha de fier tamin'ny valim-pifidianana teo, fa raha nadio ny lalao de tsy ino ny valin'ny tonon'ny HCC teo, ary ny fierté-ko de tena ngeza be, satria sincère le voix, ny vato, satria za tsy nividy olona, za tsy nangala-bato, za tsy nampiasa fahefana, zany nahatonga ny démission sady tsy ho. Président ny syndicat ny administrateur civil aloha, nialako ny maha directeur ahy re roa rehetra, de fier za ary fier ary ny olona mahafantatra hoe iza ny ambadika koa, olona marobe. Za tsy nananininona ary tsy nanenina aho na de namidiko ny fananako no nanaovako modèle mantsy ny nataoko teny amin'ny premier arrondissement igny hoe raha zany mitondra de zao ny zavatra ataoko anareo vahoaka: mba misakafo ny zanakareo, mba mianatra ny zanakareo, anao cantine scolaire atsika, amboaritsika ny tetezana, amboaritsika ny elakela-trano, diovina ny tatatra, sy ny sisa sy ny sisa. Reny ny modèle raha zany lany teo, fa za moa tsy lany hono. De zay mbola napepona, de mbola nirana compte fake ny zalahy le côtier namanay, havanay avy amy reniko regny, ny raha nanimbazimba eto amy Facebook. De ao koa le merina avy amy havako nareo, merina havako avy amy papako mbola mankahala ahy, nefa za mbola tsy nangalatra teto, tsy nanondrana, tsy nametaveta an'iza, tsy namon'olona, fa raha raisinareo ho tsiny zany no maha merina sy bara ahy, maha côtier sy merina ahy. De marobe ny mitovoka amiko e, fa za raisiko fierté le izy satria sady mahasahy aho amy maha bara ahy no intellectuel amy maha merina ahy combiné, ary vitsivitsy ny olona mitovy amy lohabeko ty ny fahaizany. Fa mbola ny rahan'olona hoe tsy mahay ninoninona, anontanio ny mpampianatra nampianatra ahy, anontanio ny niara-nianatra amiko, iza le Paolo ra Emilio Raholonarivo Solonavalona tany am-pianarana, Iza le olona inanahoana ny fomba fianarany? Mbola deuxième année aho fa mampianatra première année, satria zahay nahantra, tsy nananinoninona, tsisy hoanina tamin'ny université, de fampianarana cours no nahavitako ny fianarako. Troisième année aho mampianatra deuxième année sy première année, quatrième année mampianatra troisième année, mampianatra deuxième année, mampianatra première année, de voky, tsy mba nangalatra, tsy mba nanao ninoninona, tsy nivarotra fanahy. Zany no nahavitanay ny fianaranay. Zany le fierté. Zahay reto rehefa mivoaka tany Zimbabwe, Zambie, Angola, Afrique du Sud sy ny sisa, de manao débat amin'ny afrikanina technicianina mitovy aminay, de gaga ry zareo: "Hay misy olona sahala am'zany any Madagasikara, fa maninona ianareo no mihemotra?" De tsotra ny valiny hoy aho: anirahana olona handoto anay madio, de lasa ny maloto ny mitondra. De sahala miresaka ny intellectuel japonais ny resaka hoe maninona ianareo japonais no intellectuel daholo ianareo, fa izahay afrikanina tsy fantatra izy ny intellectuel aminay? "Diso ianareo," hoy ilay japonais, "fa ny anay raha misy olona 10 ao, de ny ray amin'iny ihany no intellectuel, fa ny sivy eo ho eo. De le intellectuel no asandratray fa tsy enjehinay sy éliminevanay. Le intellectuel mitarika ray no mitarika le antonony sivy, de manampy azy ireo sivy ireo, de sahala amy hoe intellectuel daholo izy 10. Fa ny anareo afrikanina, raha intellectuel ny sivy aminareo, fa le ray donto, le tsy mahay ninoninona no fidinareo hitondra anareo, satria le ray tsy mahay ninoninona no mandoto le sivy mahay, de lasa le tsy mahay no mitondra le mahay, de tsisy zavatra manjary eo amin'ny fampandrosoana ataonareo. De zay le système manimba anareo afrikanina, indrindrandrindra fa ny eto Madagasikara. Ny olona sandratra anareo eto de olona tsy hitovy aminay velively intellectuellement, sahako miteny zany, ary olona fa roye, tsy afaka hianatra tsony. Zay zao mbola mianatra reto no raha ianarana reto, manoratra, manao fikarohana amy boky be kahie be reto ny zavatra soratin'andro aman'alina, tsy matory na ny olona gaga e. Vao amy 2 maraina zay de efa tsy tafatory zay reto mijery le hahasoan'ny firenena, fa de simbana amizay hoe io fa naman'ny mpitondra io, de naman'ny mpitondra. De misy trace-nay ve miaraka am'ireo mpitondra reo nanao soniana, nanao inona? Misy trace-nay ve nangalatra na miaraka amy mpitondra zay? Ange fonctionnaire, mpiasam-bahoaka, mpiasam-panjakany retirety zay vao miala tafala anaty système, fa ny pouvoir politique no miditra isaky ny 5 taona, miovaova isaky ny 5 taona le pouvoir politique. Fa ny fonctionnaire, inona moa no hoaninay sy ny fianakavianay raha tsy mandray an'io vola kely io sambolana io zahay? De raha misy poste na directeur omena, satria zay no anatin'le capacité-nao sy ny sisa, ny zavatra ny anaranao, de manaiky ianao manao azy ary ataonao manaraka ny lalàna sy ny lalàna velona sy ny lalam-panorenana misy eto Madagasikara. De raha miaraka amin'ny mpitondra ianao zany, iza moa ny mpitondra tsy nampiana teto? Teo président Ravalomanana, fantany za polopolo ny fitenenany ahy le polopolo iny, fantany Hery Rajaonarimampianina ao, président Hery Rajaonarimampianina nanampy azy techniquement, fantany président Rajoelina nanampy azy techniquement. Moa ve fahotana ny mampihatra ny zavatra ny anaranao anatin'ny asa zay ataonao? De aizany manameloka an'izany any amin'ny code pénal, amin'ny fehezan-dalam-pamaizana, hoe raha manampy zay mpitondra, na mpitondra izy na mpitondra izy eo, de fahotana ve? Fa ny mangalatra, ny manondrana, ny mamono olona sy ny sisa, manondrana ny harem-pirenena, zay ny fahotana, zay no hadisoana. Nanao an'izay ve zahay? De rehefa eo ianao zany mba misy zavatra tianao atao amin'ny firenenao, de andefasana compte fake amizay sy ny sisa, indrindra moa le havanay avy amy reninay ireo, le côtier reo, satria za sady côtier no merina. Ireo no ampanenjehina anay. Ianareo alefa io zany de mahazo karama hotrinona? De moa ve tsy menatra ianareo? Ianareo hiany, havanay côtier hiany no mamotika ny élite côtier. De mitodika amy havana merina, havako avy amy papako, amy raiko, moa ve ho azonareo alaina taky de solanareo raha hafa raha tsy mahay miroule era izahay zany? Nefa ny ranay de eto, razambenay milevina eto, ny ilako amy reny beko mandrendranando azy milevina eo Andranonapela io, Soamanandrariny io, Andranonapela ny anaran'le fasana. Ny raiko zay ilevenanay ery Ambohitrandriananahary amin'ny Andriamanan'ny tany. Ny reniko milevina ao Andriandapy Betroko amy dadabeny eo am'ireo ray eo, amy gouverneur reo ray. De zay mantsy ny eritreretina, satria na nianatra zany, ny antony nianaranay zany de ho hianatra mety ho barbo, satria inona ny antony? Tsy hitondra velively zay zany. Sarotra mahiteny hoe métis. Ny métis de vazaha ny rainy na ny reniny, de gasy ny rainy na ny reniny, fa za merina sy bara, de tsy haiko métis ve za sa inona, sa fiotra, sa tsy fantako. De misy pratique anareo amizay le mpanao politika, raha ohatra ka merina ny président, de côtier ny premier ministre, raha côtier ny président, de merina ny premier ministre. Ya amin'ny fotoana manahoana zany izahay merina sady bara no ho premier ministre, na de mahay salaminina, na de mianatra salaminina? Tsy chance zany zahay reto, sady tsy chance ho président ny république, tsy chance ho premier ministre. Ny ministre ny tsy fantako, raha ilatsaka be ny tanàna de tenenina indray hoe ah, any amin'ny tany misy anareo any. De aiza hoe misy anay? Brésil sa France sa Australie sa aiza? Fa simban'izany ny fampandrosoana eto Madagasikara, simba ny fiaviana, simba ny foko. Rehefa tiatiana hanimba an'le maha côtier anay zany, de tenenina hoe ah, barany reniny fanjana mody ty fa miroky. De rehefa ohatra ka tsy ilaina ny maha côtier anay, de merina indray le rio fa hamadika atsika côtier, de zay foana. De tsy mba jerena hoe ahoana le valeur intellectuelle le olo, le atao pony, le fitiavany ny ty tanindrazana ty, ny traikefa zay ananany sy ny expérience zay ananany, na eto an-toerana na any ivelany, na ara-pampianarana zany, na araka coco zany, na ny fahafantarana ny Madagasikara, na ny fahafantarana an'Antananarivo. Tsy micompte zany zay, fa de zay foana ho forcena eto. De rapitso indray zao na afaka pitso, de ho tenenina io fa miaraka amin'ny mpitondra, de io fa niaraka tamin'inona, efa niaraka tamin'ireo mpitondra telo lahy reo teo aloha zay tratrako aho, efa lehibe aho tamin'izany, de président Marc Ravalomanana, de président Rajaonarimampianina, de président Andry Rajoelina. De samby inona aby zany, samby hadisoana daholo zany niarahana amireo. De tena grave iny ty hibabena an'izany hadisoana zany, satria afo be daholo zany reo, devoly daholo zany raha ny olona nifandimby mitondra reo izay nampianay ara-teknika, hoy aho. Ka izay niresahana eto mba. Hatsipitsipy indrindra io zao fa mijery aby ry compte fako sy ny ry forongony e. Mijery ahy eto. De zay no alentiko aloha anatin'ny lohanareo amizay ry compte faiko. Mieritrereta nareo côtier. Havako avy amy reniko. Raha ohatra ka hisy zavatra hataoko. Hoe hanampy an'iza ianareo? Sa hanampy ahy ve nareo sa haka ny raha tato amiko amin'ny maha bara maha côtier ahy? De mieritrereta ianareo havako amin'ny maha merina ahy. Sady Andriandranando no Andriamasinavalona Andriamananitany. Raha misy zavatra hataoko eto Madagasikara, hanaisotra ny raha ato amiko le merina ve ianareo sa hanampy ahy? De mieritrereta isika Malagasy izay tsy manao an'izay, tsy mijery fiaviana, tsy mijery foko, tsy mijery mirouleur, fa mijery le fahatsorana, le fahaizana, le traikefa, le fo madio sy ny tanana madio. Iza tamin'ireo mpanao politika, iza amin'ireo teknisianina no nahasahy niozona tamin'ny Baiboly sy Coran sy ny fasan-drazany hoe tsy hanao ratsy sady tsy nanao moa? Tsisy an!